Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Ny fanomezan-danja ny vokatra malagasy no tena tanjona mandritra ity etsiky ny fima efatra ambin'ny folo amby roa arivo ity na dia maro aza ireo firenena tazana mampiranty ny vokatra avy any amin'ny taniny mandritra izany foire international 2014 izany. Izany dia taratra ny fiaraha-miasa ara-toekarenan'i Madagasikara amin'ireo firenena avy any ivelany izay efa nifanohana tamin'ny Madagasikara hatramin'ny fotoana maro. Araka ny fanazavana no miandro mpikarakara izay tafaresaka taminay. Amin'izao andiany fasivy amin'ny foire international de Madagasikara izao tompoko dia inona ny atao hoe ezaka zany a tiana hotratrarina sy tiana hoapetraka amin'izao andiany fasivy izao a inona ihany koa mampiavaka azy? Mampiavaka azy angamba dia le araky le thème miaratsiny amin'le teny vahiny a le hoe vita malagasy sous le monde. Zany hoe sokafa ny fahaiza-manao sy ny vokatra malagasy hoany amin'ny tsena iraisam-pirenena eto ambonin'ny tany. Zay angamba ny tena mampiavaka azy ary ny fahatongavan'ireo vahiny maro de maro zay liana amin'ny fiaraha-miasa ty amintsika. Eo amin'tyireo mpandray anjara amin'izao andehan'ny pasivy izao a manahoana ihany koa salanisa ho ampandray anjara malagasy. Ny mpandray anjara amin'ny ankapobeny dia eo amin'ny 500 mahery eo ny malagasy a dia misy eo amin'ny atsasany tsena iraisam-pirenena azy moa no trandrahana dia mazava ho azy fa vokatra manaraka ny fepetra iraisam-pirenena daholy a zay vokatra vitatsika sy arantin'ireo empreinte eto amin'ny foire international de Madagasikara sy ny maizy azy ny ekonomika Madagasikara eto Madagasikara sy tokony toerana isy azy amin'izao tsika zao. Amin'izao fotoana izao tompoko zay hoe zary zany zao ny toerana Madagasikara satria efa nisy didinina maro napetraka mikarakara io amin'izay sehatra ara-toekarena izay. Raha ny azoko ambara angamba raha amina resaka lalam-barotra ohatran'izao a ny eto amin'ny faritry ny ranomasimbe indianina dia efa voafehantsika efa manomboka mandeha any ivelany tsika araka ny korofo zay hitanareo fa misy firenena maromaro zay mitady fifandraisana ara-barotra amintsika dia misy fivoarana be dia be ary misy fanantenana be dia be amin'ny hoavy ny ekonomia Madagasy no zay dia ny fisokafana amin'ny eran'izao tontolo izao ny tena tanjona sy ny fampalalana ny Madagasikara amin'ny fahaiza-manao indrindrandrindra sy ny vokatra izay tsara dia tsara ananatsisy ny maorisianina misy ny sinoa misy ny indonesianina misy afrikanina koa ao anatiny ao a misy afrika du sud koa ao anatiny a raha tsy laza ny ireo vitsivitsy ny italianina sy ny brezilianina. Inona ny tena mety ho impact an'le izy amin'le hoe fampivoarana ny ary ekonomika ny Madagasikara satria anisan'ny voateny tao anatiny lahateny président izy teo. Ia inona hozy izy ianao ny impact mazava ho azy fa raha misehatra misy atsika hatramin'izay dia tatia misehatry ny privé no tena nampiaina ny firenena nandritra n'izay olana nyanjadiantsika izay a mazava ho azy a fa misy zava-dehibe hoentiny ny aty amin'ny sehatra tsy miankina hoentiny eo anatrehan'ny ekonomia sy ny firenena. Efa tena jery akaiky mihitsy a dia efa misy fandarany mihitsy hatrany voalohany dia tsika zao tonga amin'le hoe resaka hoe croissance verte. Inona zany croissance verte zany? Le croissance verte mikasika ny agriculture biologique afaka mahita vaolana mihitsy amin'le resaka sakafo eto Madagasikara. Le resaka centrale hydroélectrique raha tsisy jiro de tsy afaka mandroso mihitsy ngeny Madagasikara. De tsika miresaka zao a ho anatiny eo a de misy orinasa efa niasa mihitsy hoe efa nanao étude de efa nahita financement a ahafahany hoe manao zay centrale hydroélectrique zay anakisivy le izy impact 11 millions de Malagasy afaka manana jiro sy rano de tena zava-dehibe de zavatra ohatr'zao zany ny mpanjara
tena miezaka hoe mieritreritra inona zavatra afaka atao ahafahany hoe misy vahorana ho an'ny daholo be ho an'ny vahoaka ohatrzao zany dia amin'ity taony ity ty le resaka croissance verte a zavatra mampiavaka azy par rapport anaky tamin'ny heritaona misy an'loha hevitra koa le vita malagasy misokatra ho an'ny rehetra le vita hoe malagasy s'ouvre au monde zay le teny mpilamatra nyresinay tamin'ity taony ity izy iny nge mbola misy asa tsy maintsy atao satria mbola tsy de manara-penitra daholony zay zavatra vita la miezaka hoe manao zavatra manara-penitra ary afaka hoe aondrona any ivelana de ohatra zao zany anatyro naso ony jamo ony goanomady sinisisa sinisisa de ohatra zao zany de zay a tady ary tena mipita afatra amin'ny mpandrarary malagasy rehetrarehetra miezanareo a ataova avoavo kokoa ny asa ataonareo a ary tena manara-penitra tanteraka zay tokony ny tanjona mio ty vita malagasy s'ouvre au monde.